tonga nanome voninahitra amin'ity lalonana manana ny lazany. Indrindra fa ianareo izay avy any lavitra tsy tafitohina teny an-dalana fa tonga soamantsara eto an-tampon-tanànany Antsiranana. Tompo lasy tompo vavy, voreto indray sika aminakavy androany eto amin'ity toerana ity amin'izao famaranana ny programanasa ny tanterahany USAID ACCESS teo ambany fiahin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy fitadiavam-paritra ny fahasalamam-bahoaka eto Antsiranana. Izay atao commune urbaine Antsiranana dia misaotra sy makasitraka tompoko satria anisany nisitraka ny tombontsoa ara-pahasalamana ny vahoaka ny Antsiranana tao anatin'ny vanim-potoana nanatanterahana izay programa nandritra ny taona izay. Izay dia maneho taona fahafamponay tamin'ny fiaraha-miasa feno fatokisana satria raha nisy ny fiaraha-mientana tokony natao dia tsy salasala ianareo ary izay koa nanatanteraka hatrany izay nitandrifanay. Osonganonay manokana amin'izany ny nisitrahanay nisitrahany disika Antsiranana voalohany ny commune mendrika ara-pahasalamana sy ireto tombotsoa tsy ho ahitanisaina eto daholo niaraka tamin'ny USAID ACCESS. Vonona hatrany izay tompoko amin'ny commune urbaine Antsiranana anohy ampazotoana ny fiaraha-miasa amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana ary mbola anohy hatrany koa ny fanomezana mpitiavana izay mba tompoka sasara ho an'ireo agent communautaire izay manao ny ainy-tsy ho zavatra eo amin'ny fantanterahana ny asany. Rano sy vary sika tompoko ka any an-tsatsy fanary ary eo an-tanàna efa tsy misarako raha teo koa ao anaty vilany. Ny fahasalamana tompoko ny voalohan-karena ary adidy masina amin'ny tanindrazana fikarakarana fahasalamany mpiarabelona. Noho izany, izay eo amin'ny commune urbaine Antsiranana dia mamporisika sy vonona hatrany ny fanometanana aminareo satria mino sy matoky izay fa mbola etoy io tetikasy io miaraka amin'ny programanasa manaraka. Ka eto ampamaranana tompo lasy tompo vavy dia mbola mamerina fisaorana sy fankasitrahana ianareo rehetra izay tonga eto nanome voninahitra n'izao fotoana izao. Ary mirasika rehetra ahita fahombiazana hatrany eo amin'ny sehatra rehetra izay misy antsika tsirairay avy. Mirasy fahasalamana feno ho anareo rehetra ka samy ho tain'Andriamanitra sika mianakavy. Misaotra tompo lahy, makasitraka tompo vavy. Isaorantsika Andriamatoa lefitry ny ben'ny tanàna amin'ny lahateny izay nataony teo izay makasitraka tompoko. Ho fanohizana ny fotoana dia mamela ahy ianareo ampafantatra ireto olo-manakaja tonga izay nasaina ireto. Ramatoa sekretera général ny Ministère Fahasalamam-bahoaka sy ireo fiaraha-miasa aminy dia mangavy antsika tompoko mba hitsangana. Saotra tompo. Andriamatoa préfet-ny Antsiranana. Saotra tompo. Andriamatoa sekretera général ny faritra Diana izay misolo tena ny gouverneur ny faritra Diana. Andriamatoa chef district Antsiranana faharoa. Andriamatoa lefitry ny ben'ny tanàna ny commune ambonivohitry ny Antsiranana. Saotra tompo. Ianareo solotena ny USAID eto Madagascar. Saotra tompo. Andriamatoa Atelier national ny USAID ACCESS. Saotra tompo. Ianareo fiaraha-miasa ao amin'ny USAID ACCESS. Saotra tompo. Tale party ny fahasalamam-bahoaka sy ianareo médecin inspecteur miara-miasa aminy. Saotra tompo. Ireny olo-manakaja izay tonga nasaina teto dia mahafaly antsika mahafantatra an'izy ireny dia isentokely isika izao ka anaraka horonan-tsary maneho ny fomba fiasa sy ny filozofia entin'ny USAID ACCESS
Anatanterahana ny asany nanatanterahany ny asany eny fotony izay antsoina hoe tao du leadership. Mandiana manatona ny olona, mianara aminy, tiavo izy, mianga amin'izay efa hainy, manorena amin'izay efa nanana. fa ho an'ireo mpitarika tena mahay a rehefa vita ny andraikiny sy ny asany dia ilaza ry olona tarino hoe vitanay samrery ilay asa, vitanay samrery ilay asa. Vitanay samrery ilay asa. vitanay samrery ilay asa. Tsara minambary misy latsaka tompoko, miala tsy indrindra tompoko fa mbola misy tsy voateny olo manakaja zay nasaitsika teo dia Andriamatoa commandant GDS Ankarana dia miala tsy indrindra tompoko mba hitsangana. Sotra tompoko. Zao tsika dia andray lahateny solotenany USAID ACCESS, USAID Madagascar. Dia omenanao ny fitenenana tompoko. Madame le secrétaire général du Ministère de la Santé Publique, Madame le député de Atsaranana, Monsieur le préfet de Atsaranana, Monsieur le secrétaire général de la région Diana, représentant du gouverneur de la région, tout placé, tout vavé. Voilà Sarah. Devapax nu anaraku. Yasa amin'ity USAID Madagascar au Atelier Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Ladies and gentlemen, I'm honored to speak at this regional dissemination workshop today. This gathering represents a significant milestone in our partnership with the Ministry of Public Health, the Diana Region Health Directorate, and the local authorities. Initiative and embodies our commitment to strengthening the public health system of Madagascar. ny fandaharanasa USAID ACCESS no hetsika lehibe ataontsika ary maneho ny fahavononantsika hanamafy ny rafi-pahasalamam-bahoaka eto Madagascar. Today we can share the outcomes of 6 years of collaboration and look ahead to our next steps together.
Since its inception, USAID ACCESS has been committed to improving access to health services for the most vulnerable populations, including those in Diana region. Thanks to the dedicated efforts of the DRSP team, SDSP team, Amara, Ahmad, and the regional and district teams of ACCESS, we have achieved concrete and tangible results. Androany, afaka mizara vokatry ny fiaraha-miasa nandritra ny taona sika ary mijery miaraka ny dingana manaraka. Hatramin'ny orenany sy ny antomboany, ny USAID ACCESS dia nanolo tena tamin'ny fanatsarana ny fidirana amin'ny tolotra ara-pahasalamana ho an'ireo mponina marefo indrindra, anisan'izany eto amin'ny faritra Diana. No niezaka feno fanolora-tena izay nataony ekipan'ny DRSP, ny SDSP, ny Amara, ny Ahmad ary ny ekipan'ny ACCESS isam-paritra sy ny district dia nahazo vokatra mivaingana azo tsapain-tanana tsika. I want to extend my deepest gratitude to our partners at the Ministry of Public Health, the local authorities, the health workers, the community health volunteers, who have all worked tirelessly to improve the quality of care, reaching even the most remote areas. Tiako ny hanolotra fisaorana lehibe ho an'ireo mpiara-miombonantoka aminay ao amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka, ireo manam-pahefana eto an-toerana ary ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mpilatsaka sitrapo amin'ny fahasalamana eny amin'ny fiarahamonina na ny agent communautaire izay niasa tsy nahalala disaka mba hanatsarana ny kalitaon'ny fikarakarana tonga hatrany amin'ny faritra izay lavitra indrindra aza. In the Diana region, USAID ACCESS supports 114 health facilities. It assists 1,190 community health volunteers. This is crucial in raising awareness on critical issues such as maternal and child health, family planning, and disease prevention. Collaborating closely with health professionals, including Ministry of Public Health regional, district health officials, health center and community health providers, and the private sector, these efforts have led to significant improvements in the region's health indicators. Ato amin'ny faritra Diana, ny USAID ACCESS dia nanoana tobim-pahasalamana miisa 410. Nanampy ireo mpilatsaka ny sitrapo na ny agent communautaire miisa 790 ary tena zava-dehibe amin'ny fanairana amin'ny olana goavana toy ny fahasalamana ny reny sy ny zaza, ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ary ny fisorohana amin'ny aretina. Ny fiaraha-miasa akaiky amin'ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka, ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana eto ao amin'ny district, ny tompo-pahasalamana sy ny mpanome tolotra ara-pahasalamana ho an'ny fiarahamonina ary na ny agent communautaire sy na ny sehatra tsy miankina, ireo ezaka ireo no nitondra fanatsarana lehibe teo amin'ny tondro na ny indicateur ara-pahasalamana ato amin'ny faritra. One illustrative example is the decrease of the maternal death rate from 4.76 to 0% between September 2023 and August 2024. Additionally, we have provided ongoing training to enhance skills of local health workers. With ACCESS support, 781 health workers participated in the Continuous Capacity Sessions and Skill Laboratory, LDS, or LDCs, in 2024 to be trained in essential life-saving techniques like childbirth, postpartum hemorrhage, neonatal resuscitation, and neonatal resuscitation. These trainings have improved the region's quality of care. Ohatra izay azo anehoana izany fiainany azo anehoana izany ny fiainany fahafatesany ireny avy amin'ny teo amin'ny 4,770 ka tonga amin'ny 800 na tsy misy tsony zany teo anelanelan'ny septambra 2023 sy aogositra 2023. Fanampin'izany, nanome fiofanana mitohy izahay mba hanatsarana amin'ny fahaizan'ny mpiasan'ny fahasalamana eo an-toerana. Noho ny tantsorika avy tamin'ny ACCESS, mpiasan'ny fahasalamana miisa 1,770 no nandray anjara tamin'ny fivoriana, fanohizana sy fahaiza-manao tao amin'ny laboratoire fampivoarana ny trakefa na ny laboratoire de développement de compétences tamin'ny taona 2023 mba hampiofana amin'ny teknika famonjena aina tena ilaina toy ny fiterahana azo antoka, ny fitantanana ny fandehanandra ny hémorragie na ny hémorragie na fandehanandra aoriana ny fiterahana ary ny famelomanaina ny zaza voateraka. Ireo fifanana ireo dia nanaty tsara ny kalitaon'ny fikarakarana eto amin'ny faritra. At the same time, our social and behavior change initiatives, which are central to our mission, have yielded positive results. Youth corners have been established in several communities across Diana region.
offering young people a space for training in reproductive health, health education, advice for the future, and these efforts not only contribute to improving public health, but also prepare a generation of young people who are better informed and aware of the importance of their well-being. Nandritra izay fotoana izay koa, ny hetsika fanaovana fanovana ara-tsosialy sy ny fitondran-tena, changement de comportement et de changement de comportement, dia ny fantohana iraka nataonay dia nitondra vokatra tsara. Nisy ny zoron'ny tanora na coin jeune izay napetraka amin'ny vondrom-pampiarahamonina maromaro maneran'ny fatridiana, manome sehatra ho an'ny tanora io fanamomba ny fahasalamany fananana, fanebaazana ara-pahasalamana ary torohevitra momba ny hoaviny. Ireo ezaka ireo dia tsy vitany hoe manampy amin'ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka fotsiny ihany, fa manomana taranaka tanora izay mahafantatra tsara kokoa sy mahatsapa ny mahazava-dehibe ny fahasalamana. While we have accomplished much together, our work is far from over. The U.S. government, through USAID, remains committed to supporting Malagasy government and public health. We will continue to strengthen the capacities of health facilities and provide training to health workers to ensure access to quality of care. Na dia navita zavatra maro niaraka ary sika hatreto, dia mbola misy ny asa tsy vita. Ny fanjakana Amerikanina amin'ny alalan'ny USAID dia tsy mitsahatra manohana ny fanjakana Malagasy amin'ny fahasalamam-bahoaka, anohy hanamafy ny fahaiza-manao ny tompo-pahasalamana izahay ary hanome fiofanana ho an'ny mpiasa ny fahasalamana mba azahoana antoka ny fidirana amin'ny fikarakarana tsara ho an'ny rehetra. Today's results in Diana region are promising, but we know challenges are still ahead. Together, we are committed to making Madagascar a country where every citizen, no matter where they live, has access to quality health services. Mahavelo-panentanana tokoa ny vokatra androany eto amin'ny faritra Bienvenue 5, fantatsika fa mbola maro ny fanamby ho avy. Miara-mentana isika mba hanao ny Madagasikara ho firenena izay ahafahan'ny olo-pirenena tsirairay na aiza misy azy hahazo tolotra ara-pahasalamana manara-penitra. Ladies and gentlemen, in conclusion, I sincerely thank all stakeholders, partners who made these achievements possible. Your dedication and commitment have been instrumental in driving this progress. The future of the Diana region is full of promise, and we look forward to continuing our collaboration further to enhance the health and well-being of the population. Thank you all for your attention and unwavering commitment. Misotra Tupko. Topoklasy topokvavy, eto am-pamaranana dia misaotra an'ireo mpandray anjara rehetra sy mpiara-manombonantoka rehetra izay nanatotosa ireo zava-bita ireo aho. Ny fanoloran-tenanao, ny fanetretenanao dia tena nanampy tamin'ny fitarihana izany fandrosoana izany. Feno fanantenana ny hoavin'ny fatridiana ary manantena ny anohy ny fiaraha-miasa ho fanatsarana ny fahasalamana sy ny fahasalaman'ny mponina. Misaotra anareo rehetra tamin'ny fifantohana sy ny fanoloran-tena izay tsy azo hitovirana. Misaotra tompoko. Isaorantsika andriambatoa solotenan'ny USAID amin'izay lahateny nataony teo izay. Makasitraka tompoko. Izao indray tsika dia anaraka horonan-tsary mampafantatra misimisy kokoa ny fandaharanasa USAID ACCESS. ACCESS dia fandaharanasa vatsian'ny USAID vola mandritra ny 5 taona ary miasa any amin'ny faritra 4 eto Madagasikara. Distrika ara-pahasalamana miisa 7 no tohanany ACCESS ary anisan'ny tanjona voalohany imasona ny fampianana ny tahampahafatesan'ny reny sy ny zaza malagasy. Miezaka mametraka fanatsarana maharitra ny ACCESS amin'ny asa rehetra izay tanterahany mba hanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Voakasika voalohany amin'izany ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana. Manamafy ny fahaiza-manao ny ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mpanentana ara-pahasalamana ny ACCESS. Ao ny fampiofanana amin'ny asa, ao ihany koa ny fanaovana tantsorika eny fotony. Imasoany ny ACCESS ihany koa ny fanavaozana ireo foto-drafitr'asa ary indrindra ny fampitaovana ireo tompo-pahasalamana sy hopitaly.
ny fametrahana fanatsarana maharitra nefa dia miankina ihany koa amin'ny fahaiza mitantana ka miara-miasa kaiky amin'ny rafitra rehetra ao amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny ACCESS ahafahan'izy ireo aompy eo amin'ny ezaka fanatsarana mila apetraka. Voakasika ao anatin'ny fanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana ihany koa ny fandrindrana ny famatsiana fanafody mba hisitraka fitsaboana feno ireo marary mila izany. Ny tatitra ara-pahasalamana ihany koa dia izahina mafisina ary atosiky ny ACCESS ny fampiasana teknôlôjia vaovao mba hanafainganana ny asa sy ahafahany ireo tompon'andraikitra manara-maso tsara ny valana aretina mety hitranga. Panoana mahatoky ihany koa ny ACCESS ao anatin'ny valana aretina toy izao eo amin'ny fanaraha-maso ny fotony, eo amin'ny fandrindrana ny fanangonam-baovao, eo amin'ny ezaka fanaovam-bakisiny ary koa eo amin'ny fanentanana ny vahoaka amin'ny fisorohana ny aretina. Ny fanatsarana rehetra atao manodidina ny fahasalamana mampy dia mila ezaka avy amin'ireo vahoaka mpisitraka izany. Anisan'ny panoana voalohany amin'ny fiovam-pietsika sy fiovana eo amin'ny fiarahamonina ny ACCESS izay mirindra ao anatin'ny hetsika be miray. Rehefa tsara sy lavrary manko ny tolotra ara-pahasalamana ary matanjaka ny rafitra ara-pahasalamana amin'ny ankapobeny dia mihatsara ho azy ny fahasalamam-bahoaka rehefa samy tompon'andraikitra amin'ny fahasalamana ny tsirairay. Voasoroka ny aretina sy ny valana aretina, voahaja ny zony marary sy ny zony ny mpiasan'ny fahasalamana ary ho tsara karakara ny rendy sy ny zazany malagasy naiza misy azy. Hitantsika teo ny horonan-tsary maneho ny toa nataon'ny USAID ACCESS Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo ratsa-maingaiky ety amin'ny faritra eny anivon'ny distrikta ary hatreny amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana isa-pokotany sy ny vahoaka isa-tokantrano mihitsy. Ho fanohizana ny fandraisam-pitenenana dia izao tsika dia handray ampanajana any Monsieur le Secrétaire Général ny faritra mba handray fitenenana tompo. Misaotra amin'ny fanomezana fitenenana. Ramatoa Secrétaire Général ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka